amaranantsika ny tolombolona kitra dia ny fivorimbe ara-potoana ny zareo anivon'ny section Antananarivo renivohitra izany mbola nahazo ny fitokisan'ny club izay mifaninana ao amin'indray ny section taorinona izany fivorimbe izany. Nanatanteraka ny assemblée générale ordinaire na ny fionambefanao isataona niaraka tamin'ireo kluba mifaninana ao aminy ny mpikambanao amin'ny seksiona Antananarivo renivohitra taranja baolina kitra ny alatsinainy atoandro teo tetsy amin'ny Simon Gouté andrefanambojanahary. Tamin'izany no nanaovan'izy ireo nitatitra ara-bola sy ny ara-teknika tamin'ny tompo lalaovana 5:30 lasa iny. Fantatra ary fa navita ny fifaninanana ho an'ny sokajy rehetra izy ireo nanomboka tany amin'ny sokajy valotaona ka hatrany amin'ny divisiona faharoa. Nipetraka ho fandaniana goavana ho azy ireo ny olana teo amin'ny fitsin'ny kianja ilalaovana. Natratra raika amin'izato moa nisan'ny mpifaninana ho an'ny sokajy taona rehetra tamin'izany. Manarak'izay dia nampatsiahany fiovana nisy eo amin'ny rafitra mifehy ny fitantanana fanatanjahantena indrindra fa ny baolina kitra eny anivon'ny seksiona ny tale regionaly ny fanatanjahantena izay nisolotena ny minisitra mpia amin'ny fanaraha-maso ny fahatomombana n'ity fivorimbe ity. Tsakilan'izay dia asa amina mpiseho fahavononana amin'nyity hetsika hatao hoentina miady amin'ny fangalaran-taona ity ny seksiona sy ny kluba mifaninana ao aminy. Ny fangalaran-taona tokoa mantsy no hita ho lesoka ho an'ny seksiona teto Antananarivo renivohitra ho an'ny sokajy zandriny tamin'izay taopy lalaovana 5:30 izay. Anisan'ny sosikevitra anarivo sy ny seksiona ho an'ireo mpandray anjara ihany koa ny ametrahana ny sokajy 2e division A sy ny 2e division B. Taorin'ny fifandraisen-dahatra nefa dia tapaka fa hotazonina iray ihany ny sokajy divisiona faharoa. Na zany aza dia hamafisina ny fisian'ny sokajy U20 amin'n'ity taopy lalaovana 20:30 ity. Teo mpamaranina moa dia mbola nanamafy ny fatokisan'ny ekipa tarihan'ny filohan'ny seksiona Antananarivo renivohitra Rary Mandimby Jean Serge indray ireo kluba mpikambana ao aminy. Izany dia mbola namafisin'ireo kluba vaovao vao hiditra ao anatin'ny fikambanana. Ny 5 Martsa ho avy izao moa no fantatra fanomboha ny fifaninanana ho an'ny sokajy taona rehetra ho an'ny seksiona Antananarivo renivohitra.